Anatanteraka fivoriana ao amin'ny lapantananan'ny Mahajanga ny talata 20 Jona amin'ny 3 Tolakandro. Ireo rehetra izay andray anjara amin'ny fanaovana ny matso lehibe atao ny 25 ny volana Jona izao. Misy ny antso avo fampatsiahivana izay nataon'ny prefeny Mahajanga momba n'izay fivoriana izay. Amafisina zany fa ny androanjany hoe talata ariva amin'ny 3 zany fivoriana atao amin'ny hôtely de ville mifany malalaka akana amin'izay laharana isy anao zay amin'ny fandaminana ary amin'ny filaharana ny Jona. Talata ariva amin'ny 3 zany no anasarantsika akany numero amin'izay zany tsy isy ny fisisihana mafantatra anao ny laharana fahafirana ao eo amin'ny filaharana misy anao. Asaina antsika rehetra zany anatin'izay mandritry ny fivoriana izay atao no ahafantarana ny pitsopitsony rehetra momba ny lamina raisina mandritry ny fanatanterahana ny matso lehibe ho an'ny fety ny 25 Jona.